Hamonjy sekoly na merin-desona na zoto niari-tory, tsy maintsy manao ny enti-mody vaovao. Raha tsy nahay tsianjery dia voavelively, voavelin'i Neny, nahatsiaro nahamay ny mokon-dohanay, voazeran'i kibay. Reo madama marobe, demoiselle sy mse, na gasy na vazaha, dia tsy nisy alana pa, namely avokoa tsy mba nisy indra fo. Voatery nikiry, tsy nitanondro-doha, niezaka hampitsiry, hampitombo ny hambom-po, satria voakaravasy raha mi-double classe. Tsy misy fiatoana fa mianatra foana, cartable mba be na feno boky sesehena, ianarana avokoa fa hoe mitondra soa. Ny lesona rehetra atao hay avokoa, atao tsisy fetra. Ny misondrotra kilasy no atao tarigetra. Rehefa any an-tsekoly, afoy hatreo ny hiala voly, môtimôtin'endry be eo ambodin'ny kahie, ny miteny dia raràna, mihaino ny fanazavana. Tsongo sofin-dramose dia maina mafy be, voatorak'iny lakre, ramose ho basy vava na mitodika ise fa hoe mitabataba. Rehefa mba lehibebe dia na CEG na alana ny karavasy niatra tao an-dakilasy, sazy hafahafa kely no natetika namely. Raha tsy nahay français na tsy nahay ny conjugué temps passé composé dia namafa cabinet, cabinet naloto be raha tsy zany decollé. Tsy misy fiatoana fa mianatra foana, cartable lamba be na feno boky sesehena, ianarana avokoa fa hoe mitondra soa. Ny lesona rehetra atao hay avokoa, atao tsisy fetra. Ny misondrotra kilasy no atao tarigetra. Afaka ny BEPC dia nananika lycée, navoy ny fafa cabinet sy ireo sazy marobe, fa ny tena zava-doza raha naditra renvoyé yeyeye. Latsalatsa tsy hay raràna no mahazo anao mazàna, fa hanomana ny bac, fandrahonana tsy zaka no mahazo amin'izany. Mampirotsaka tomany. Vita ny amin'ny firenena, tena efa mato-tsaina. Ilay trano be jerena, miandry eny Ambohitsaina. Eny indray no andrandraina, raha hanitatra ny saina. Fa eny indray dia tsisy quoi, tsy mba misy manontany. Raha tsy miezaka ialahy, dia mihosina amin'ny tany. Ireo mpampianatra amin'izany, dia mampianatra ihany. Tsy misy fiatoana fa mianatra foana, polycope no lanjaina, ampidirina ao an-tsaina, ianarana avokoa fa hoe mitondra soa. Ny lesona rehetra atao hay avokoa, atao tsisy fetra. Ny misondrotra kilasy no atao tarigetra. EPP EG Lycée Université andalovana avokoa andaniana ron-doha tsy ataoko toto fa hoe mitondra soa. Mety ho ratsy mety ho tsara ny ho vokatr'izany sy ny mety fiafarany. Fa ny masaka ao an-tsaina dia ny mianatra hatrany. Namerin-desona, nazoto niari-tory, tsy maintsy manao ny enti-mody vaovao.